Vaovao mahafaly lehibe tonga eto Toamasina hetsika Bataille des Géants. Inona ary ity Bataille des Géants ity? Bataille des Géants ady amin'ireo ngeza izay manakana ny filazantsara eto amin'ity tanànan'i Tamatave ity. Tamatave manko dia vavahadin'ny filazantsara. Bataille des Géants dia hetsika izay ahafahana manapotika ireo sakana rehetra rehetra amin'ny filazantsara ary manapotika ireo fanahinareo ngeza izay manakana ny fitahian'ny kristiana tsirairay eto amin'ity tanànan'i Tamatave ity. Izany dia hotanterahana ny fahatelo, fahefatra, fahadimy ary fahenina ny volana desambra ho avy izao ao amin'ny Foyer Social Canada. Manasa antsika jiaby zalahy eh! Tongava maro a! Hiaraka antsika hifandrimbona handrodana an'ireo amin'ny tontolo ara-panahy ka hibatantsika ny fandresena hidirana amin'ny taona vaovao 2026. Tahian'Andriamanitra daholo tompoko. Shalom.